mienjana roa nitady eo amin'ny Lalatina Rakotorazafy sy Ramilson Menjanahary taoriny ny voan'ny voka-pifidianana vonjimaika atao Faratsio izay nazahoan'ny vovonana firaisan-kina ny fandresena. Tsy manaiky valim-pifidianana io Lalatina Rakotorazafy ka tsy maintsy nametraka fitoriana teny amin'ny HCC. Tsy marina ho izy ny fisinelanelany vato 2000 be zao eo amin'izy roa. Vokatr' izay zavatra izay dia nanomboka novoiziny Lalatina Rakotorazafy tatao anatin'ny tambazotserasera ny resaka fangalaram-bato nataony Ramilson Menjanahary, resaka fividianana vato, fizarana vola, menaka fefany, kafe siramamy. Novoizina daholo ireo karazan-javatra rehetra zao mba entina hiampangana ny kandida ny firaisan-kina tao Faratsio na dia tsy manana porofo mivaingana amin'izany izy. Fa kosa manana olona be dia be izy afaka joro vavolombelona anoana sy anaporofo ny mahamarina zany rehetra zany. Tsy nijanona tao anatin'ny tambazotran-tserasera ihany ny resaka fangalaram-bato izay nataon'ny kandida vovonana firaisan-kina fa novoiziny koa zany rehefa niakatra ny plateau-ny Radio Free FM izy. Tsy vitan'izay ihany fa niakatra ny plateau-ny télévision TV Plus Madagascar ihany koa izy resaka nyty resaka fangalaram-bato fizarana kafe siramamy tamin'ny mpifidy tao Faratsio. Ary nandaniany adiny ray mahery be zao ity resaka fangalaram-bato nataon'ny vovonana firaisan-kina tao Faratsio ity. Araka ny fanolazaintsika teo dia tsy manana porofo mivaingana i Lalatina Rakotorazafy fa manana ny reto olom-panjakany reto mijoro vavolombelona ho azy miresaka ny toe-javanisy tao Faratsio. Be ny tanàna sivy be zao avy amin'ny commune mandrafitra ny Faratsio no mijoro vavolombelona miresaka fa tena nisy tokoa ny fividianana vato, ny fizarana vola, ny fangalaram-bato, ny fizarana menaka fefany, fizarana kafe sy siramamy, herisetra sy fandorana tranon'olona mpanaradian'ny Lalatina Rakotorazafy izay nataon'ny kandida firaisan-kina Ramilson Menjanahary tao Faratsio. Ny tena loza dia zao ny daroka sefim-pokotany hono ny vovonana firaisan-kina tao Faratsio. Fijoroana vavolombelona tao amin'ny bentanana satria bentanana nge tena nilomany tao anatiny teny fotony mihitsy nahita ny zavatra nisy dia nahita ny ataontsika tsy fanaran-dalàna sy ny osika sy ny sisa rehetra tany dia alefantsika kely izay fijoroana vavolombelona taon'ny bentanana sy ny fitantarana ny herisetra ny tranga taloha ny fifidianana nandritra ny fifidianana taloha ny fampelezan-kevitra sy nandritra ny fampelezan-kevitra. Ohatra betsaka ny tranga nandritra izany dia ny fifidianana ny mpifidy nozaraina vola sy nozaraina hena fefany sy kafe rehefa avy ny fidy izy ireo. Nisy ireo bulletin précoce, maro ny bureau de vote nahitana olona sady président ny bureau de vote no délégué ny candidat larana fahatelo. Betsaka koa mpikambana ao amin'ny bureau fandatsam-bato olo mily na hanaovan'ny ekipa ny ramatahora dia tsy mahateny. Ohatra ireo asesera mpijery ny anaran'olona anaty lisy mpifidianana raha vao mahita hoe olona hifidy amin'ny Lalatina dia averiny zareo ary lazainy fa tsy anaty listra izy ireo. Nisy fifidianana vato nataon'ny kandida larana fahatelo sy fizarana vola nandritra izany fotoam-pifidianana 2020 May lasa teo izany. Ampitsaivina koa fa maro ireo herisetra ny pomba ny kandida larana fahatelo no nandateraka izany. Tao ny fandoroana ny trano indrometona ny pomba ny Lalatina teny dagno isaky ny avy nanao mitinina teny atoerana. Tsy fijoroana vavolombelona izay nataon'ny reny olom-panjakana reny ihany no porofanana ny Lalatina Rakotorazafy fa manana sefim-pokotany ny joro vavolombelona ihany koa izy. Ity sefim-pokotany hitantsika amin'ny sary ity dia nahita ny olon'ny Ramilson Menjanahary nizara vola ho an'ireo olona andeha hifidy. Izany hoe ity sefim-pokotany ity no nahita nanatry maso ny fizarana vola nataon'izy ireo fa tsy manana porofo an-tsary na video fa fijoroana vavolombelona fotsiny dia ampy. Izao dia sefim-pokotany Tsiratsiandamana commune Faratsio mamaky batsilana ny tsy fanaran-dalàna izay nataon'ny ekipa mily tao anatin'ny fokotany iandidiko. Manaramaso no manodidina ny fifidianana ka noho izany dia nahita aho fa nisy olona roa lahy mizara vola sy manentana ny olona hifidy any mily. Tsy fanaran-dalàna zany ny osoka be vava fangalaram-bato tatanato seo tatanato fokotana Tsiratsiandramana. Nisy konko tao amin'ny trano akaiky ny bureau fandatsaham-bato mandro vary eo zareo dia avy fidy dia mihinam-bary eo daholo zareo. Misy ray aman-dreny be zany mipetraka ny andro pariva ny andro teo ay nanetana ny olona ihany konko izy hifidy amin'ny mily alabato zany tompoko. Fanampin'izay
manana fijorana vavolombelona zay nataon'olotsotra tao Faratsio Lalatiana Rakotondrazafy izay entina anaporofona fa tena nisy tokoa ny alabato ny fizarana vola zay nataony Ramilson Menjanahary tao Faratsio. Ireto olona hitantsika amin'ny sary reto dia nijoro vavolombelona fa tena nanatry maso nahita ny fividanana vato, fizarana vola, fangalaram-bato, ny fizarana menaka fefany, fizarana kafe sy erisetra maro samihafa zay nataony candidat Ramilson Menjanahary. Fa ny fijorana vavolombelona zay nataon'izy ireo dia mitovy tamin'ny teo aloha ihany, fijorana vavolombelona tsotra fa tsy misy porofo antsary na horonan-tsary. Kariva na mareny dia manao akety hoe ahoana ity zany, misy fandrahonana mihitsy, misy fandrahonana mihitsy zany ataondry zalahy hoe misy azy zany hoe toko tsy mahita zavatra ao tanàna ao ala raha voeto tanàna eto misy mikilosilosy. Zany rehetra zany ny fandrahonan'olona daholo ary fomba ny numéro 3 moa dia tsy maherihery sety zany ary tsy mena miteny ka zay tsy mena miteny zay hitanao ihany fa ny olona tatsahakely zay mankofotra ny sana sody reto doran'olona matrano ohatra zany. Zay ao amin'ny fikambanana ao anatin'ny fokontany andidian'ny commune zany tompoko dia tena malahelo satria efa ao anatin'ny fijanonana tsy fanaovana propagande tsony mbola mitety andro zareo mandraparain'ny andro mitondra kafe, siramamy, sio, menaka, zany no entina andrebirebena ny olona moa tompoko araka mambavoatra ny olona dia amin'ny tsifanana ny 3,000 ny saraka tsara satria neza mahita eo izy mahazo vola 2,000 ao anatin'izany koa dia mbola efa ao akatoko ny fifidianana dia tsy enaina ny olona misy moto 2 izy misakana ny olona any andalandalana any mizara vola hoe numéro 3 vidina. Zay tompoka dia malahelo zay, tokony ho 700 isan-jato ny vato azon'ny Lalatiana voatery tsy maintsy miena ny isam-bato, zany ny vokatra misy. Lalatiana Rakotondrazafy mahafantatra tsara ny antony nahatonga ny vovonana firaisan-kina nangala-bato tao Faratsio. Ny voalohany, faminganana ny Lalatiana Rakotondrazafy tsy ho tafiditra eny Tsimbazaza. Ny faharoa, famotehana ny Lalatiana Rakotondrazafy amin'ny fomba rehetra mba tsy verenany ao amin'ny gouvernemanta. Hita miariary ny tawatra ao anatin'ny vovonana firaisan-kina noho izy vehivavy manana fahasahiana mijoro miaro ny fitondrany Andry Rajoelina amin'ny fomba rehetra. Ny raisiny ohatra tamin'izany ny raharaha mamaivay tamin'ny herintaona ny makasika ny fizakan'ny filoha Andry Rajoelina ny zoam-pirenena frantsay. Teo foana i Lalatiana Rakotondrazafy niaro ny filoham-pirenena tamin'ny zoam-pirenena frantsay izay nananany ary naomby zany mandraka aty androany. Ohatra faharoa ny raisiny dia zao ny fiarovana ny Premier Ministre lehiben'ny gouvernement Tatsay Christian tamin'ny fotoana saika nanaovana motion de censure azy. Noho ny fijoroan'ny vehivavy say toan'ny Lalatiana dia tsy nirodana zany gouvernement Tatsay Christian izany. Tsy za manokana na ny action akongeny mahatonga ny hoe mifatratra ty aminany fanenjehan'ny mpanohitra fa za hoe ity ny tena mahasamiaro ny fitondram-panjakana. Za teo akaiky ny filoha Rajoelina foana na nenjika mivaivay ny mpanohitra reny resaka nationalité reny resaka hoe ny zoam-pirenen'ny filohan'ny repoblika reny resaka motion de censure reny nahazo ny Premier Ministre lehiben'ny gouvernement izay fanenjehana rehetra nahazo ny fitondram-panjakana ka iveriko fa défendable dia nijoro foana ary zay zavatra zay fantatry fa manahirana ny mpanohitra ary zay ny tena mahatonga azy ireo manenjika mankahala amin'ny fomba mahavaivay mihitsy. Dia nahita zany ny mpanohitra Abraham hoe ty fifidianana ny Faratsio ty no occasion anankiray, occasion volamena, occasion honor anaovana nyty Lalatiana ty zay daraboka azy ka dia niarana hitsika hoe raha ohatra ka miala Lalatiana zany tsy lany solombavambahoaka, raha ohatra ka tsy miverina anaty gouvernement tatsony malaladalaka amin'izay ny mpanohitra na eny amin'ny antemidera-pirenena raha fa tsisy any Lalatiana hanohitra ny paika ratsiny zareo hoe andehanao zareo nge fa miteny mazava hoe hanonga-panjakany anao coup d'état institutionnel tenin'ny zareo zany dia hoe ataovy zay tsy hatonga ny Lalatiana na amin'ny fomba hoana na amin'ny fomba hoana eny amin'ny antemidera-pirenena. Zay manazava ny angaretona atao amin'ny Lalatiana amin'izao fotoana izao io ankoatr'izay nanamafy Lalatiana Rakotondrazafy tamin'ny mpanao gazetiny TV+ fa tena nanara-dalàna ny candidat avy tao amin'ny Irmar. Raha lazaina fomba hafa dia candidat Lalatiana Rakotondrazafy dia tena nandeha tamin'ny fahitsiana, tampamarinana ary nanara-dalàna antsaka sy andavana nandritra ny fifidianana solombavambahoaka tao Faratsio.
tena nandeha tamin'ny fahitsina ny candidat tao anatiny ty fitondram-panjakana ity. Za tsy manala zay mety ho exception fa amin'ny ankapobeny dia tena nandeha tamin'ny fahitsina ny candidat rehetra tao anatin'ny plateforme IR. Inona ny antony? Tsotra be, isika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina. Eto amin'izay isika niakatra plateau-ny télévision anankiray ihany koa i Ramilson Menjanahary manoloana ny fanosoram-potaka izay ataon'ny Lalatiana Rakotondrazafy azy. Ary télévision Real TV Madagascar no nosafidiny namoany avy tao am-pony rehetra. Nampatsiahy ny toe-java-misy indrindra fa makasika ny voka-pifidianana vonjy maika izay nivoaka tao Faratsio i Ramilson Menjanahary hoe 2351 elanelan'ny vaton'ny firaisan-kina ao Faratsio sy vato voangon'ny vovonana Irmar. Ary izay zavatra izay no tsy nekeny Lalatiana Henriette ka natonga azy nametraka fitoriana teny amin'ny HCC satria nahangona olona betsaka izy tamin'ny fotoanan'ny fizarana koveta, menaka, savony, so, vilany, moto, bisikleta sy ny sisa nandritra ny propagande. Ary izay zavatra izay no niaingany fiampanganan'ny Ramilson Menjanahary ho nizara kafe sy siramamy, nizara menaka fefany, nividy vato sy ny sisa. Zany hoe nampiseho mihitsy Lalatiana Rakotondrazafy fa tsy iny valim-pifidianana iny no tena izy fa any amin'ny HCC. Nisy elanelam-bato eo amin'ny 1.5 sy 300 eo zany ny elamelam-batonay sy ny candidat zay avy amin'ny candidat mpanjakana moa mazava ho azy zay nilazany azy hoe candidat mpanjakana sy ny candidat ivelan'ny fanjakana zany amin'ny firaisan-kina dia ny tenako zany hoe olona zany zay elanelam-bato zay ary zay elanelam-bato zay dia tsy zay no fironana misy aloha hatramin'izao ary azo lazaina fa nametraka fitokisana tanitro ny districtna Faratsio ary ny fidy an'izany atao hoe député manakaiky vahoaka zany ary député vokatry ny tany ary zay rehetrarehetra zay rehefa tena jerevantsika satria rehefa tena io tsy eo amin'izay mandeha le saondresaka be dia be amin'izay le zavatra misy hoe lasa mandeha resaka be dia be tao anatin'ny fampiany tao anatin'ny haino manjery maro samihafa omaly hatramin'ny omaly ny zavatra nisy reny hoe zay lasa misy candidat zany amin'izao tsy mampaninana satria zany mazava be zany madame Areto hoe tsy maka ohatrany hoe tsy mampanisy dikany an'io vokatra io fa tonga dia ohatrany hoe mieritreritra fa any amin'ny HCC satria tsy nanara-dalàna be dia be le zavatra resahany ao anatin'izany hoe nangalatry be dia be nangalatra navidy olona tamin'ny eny kafe kely dia ozy hoe diso ny filazana hoe nampiasa vola betsaka ny candidat natolotry ny firaisan-kina tao Faratsio. Tsy marina ny resaka voizin'ny Lalatiana Rakotondrazafy sy ireo mpanaradia azy hoe nizara vola, nividy vato, nizara fitaovana sy ny sisa. Satria ny antony dia zao, ny vola rehetra izay nampiasain'ny Ramilson Menjanahary dia vola madiodio avy tao am-posiny izy mivady ho izy. Tsy nisy vola na adiny kely azy avy tamin'ny antoko izay nisy azy na vovonana izay nisy azy. Araka izany tsy manana vola zaraina ho an'ny vahoaka ny Faratsio izy roa mivady, fa hevitra no nozarain'izy ireo nandritra ny fampelezan-kevitra. Ny volana entina amin'izany dia volanay mivady tao an-tokantrano tsy nisy famatsim-bola avy any ivelany, tsisy famatsim-bola nomeniny avy amin'ny atao kely vovonana firaisan-kina fa volanay no entina amin'izany. Tsy marina zany le hoe tena nampiasa vola be tsy marina zany raha tena ninjery ianao ny fampelezan-kevitra tany amin'ny moto no entina manao propaganda mitety commune tsy atao hoe amin'izay commune mety hoe makany avinano mety zay no aza le antobile nakany miandrarivo ny tondra soanao fa tena moto no entina satria tsy ny lalana ratsy ary ny atao hoe hoentina manao fampelezan-kevitra dia tena any amin'ny lalana dezaka io ary zay rehetrarehetra zay no lazana hoe tsy raha ny zavatra nisy teny akianja zany dia hoe tena olona ny eny manatrika ny propaganda ny atao keny amin'ny candidat mily natany avinanony zany tenenina aminatin'izany rehetrarehetra zany dia hoe zany rehetrarehetra zany no lazana hoe tena resy lahatra ny vahoaka amin'ny Faratsio fa ny fanodikodonana ny safidim-bahoaka kosa dia tsy ekena hoe anao tsindrina anao répression anatina hoe marina hoe mijery izy any omaly dia mahita ianao hoe ohatrany hoe tsy tia lala manontany na manampanao gazety dia hoe tsy tia ohatrany hoe tsy tia lala an'io zay tany amin'ny voka tany amin'ny SRMV na any amin'ny CENI zany fa ny ay misy ACC ao tompoteny farany mamoaka ny vokatra ofisialy. Eto dia mahasamilaza i Ramilson Menjanahary fa tsy nanao fampelezan-kevitra tena izy i Lalatiana Rakotondrazafy. Fampelezana entana no nataony hoy Ramilson Menjanahary. Ataoko angamba fa tsy nisy tsy nahita ny fizarana koveta orange, kopy orange, t-shirt, simon, moto, bisikleta, lakana izay misy soratra hoe Lalatina, misy ihany koa ny fizarana medaly, amboara sy ny sisa. Izy rery no nanao zany rehetra zany, nampiasa vola tsy toko tsy foroana.
eto kosa dia manamarika Ramilson Menjanahary fa ny vahoaka ny Faratsio dia tsy vahoaka madinika fa vahoaka mandinika. Raisin'izy ireo ihany ireo fitaovana sy entana zaraina fa izy ireo kosa mandinika tsara fantatra izy ireo iza ny olona tokony isolo vavan'izy ireo eny anivona teny meram-pirenena. Le zavatra nataony misy no tsy fantany hoe le zavatra nataony nandritra ny fampelezan-kevitra ny ka tena fampelezana entana neny natao fa tsy fampelezan-kevitra. Le propagande misy zany no vainany hoe za tsy olana mitsy le hoe mizara zavatra satria mivahoaka ny sahirany aleo zany vahoaka mba handray fa lasa le hoe asana solombavam-bahoaka le andraikitra ho apetraka rehefa aveo lasa ohatrany takona ao anatin'izany atao hoe fizarana entana zany ny entina daholo zay zavatra rehetra azo entina na hatramina hoe t-shirt lambahoany somavy masina fanjairana tsy zay tsy hitanao moto bisikileta zavatra be deaibe na lanty zany anatina fampelezan-kevitra an'izay mihitsy nytenenako hoe ny fantezana hoe tsy fita anaty fampelezan-kevitra hoe ny antsoina hoe propagande avy dia fampelezan-kevitra fa tsy fampelezan'entana fa ny olona rehefa ohatra ka entana no entiny dia mieritreritra fa vahoaka madinika no miresaka aminy eo fa ny vahoaka amin'ny Faratsio tsy vahoaka madinika zany rehefa andro fifidianana fa vahoaka mandinika ary zay vahoaka mandinika zay dia tena raisiny io fa tsy hoe menao zavatra izy dia hifidy anao. Fanampin'izay nanamafy ihany koa ity candidat ny firaisan-kina ity fa ireo avy tao amin'ny Irmara no tena nanao lalao maloto nampiasa ny sefim-pokotany manao fampelezan-kevitra mitafy volomboasary teren'izy ireo ny mpampianatra ny chef zap ny mpiasa ny fahasalamana sy ny sisa hiatrika ny fampelezan-kevitra. Ny tena zava-doza tamin'ity lalao maloto nataon'izy ireo ity dia zao niesorin'izy ireo ny sefim-pokotany 24 heures mialohan'ny élection ary no vitena tao anatin'ny fotoana fohy ny famindram-pahefana tamin'ny sefim-pokotany vaovao izay no fidin'izy ireo. Hoe tena zavatra izy anie zavatra tsy mitombona le zavatra teneniny le zavatra nataony rehefa tsy mipasy tany amin'le vahoaka satria ny raisin'ny olona fotsiny zany zavatra zany dia avadiny hoe nanao an'izany fa zay manana profo ary moentinay eo anivony raha-pitsarana makasika ny fifidianana zany hoe ny zavatra nataon'ireo sefim-pokotany ao anatin'ny andro fifidianana mbola manao propagande mbola fidio larana faharoa mbola fidio larana faharoa ny ataon'ireo mpampianatra sefizapy eo anatin'izany ireo mpampianatra zay terena hoe mbola tereo reo ray aman-drenireo tsy maintsy mifidy satria afekteny ianao zany famindrana toerana nampiasan'ny fahasalamana terena daholo ao anatin'ny androna fifidianana mbola misy sefokotany ampanaovina zavatra fampelezan-kevitra anerena mbola mizara t-shirt lambahoany zany rehetra zany ananany proof zany ary tory zay makasika an'izany satria zany nefa ny vahoaka ny Faratsio na ny lonan'izay hoe ambaranao hoe karazana tery samihafa ao anatin'ny fampelezan-kevitra dia montra dia tena hoe resahana ny vahoaka satria tena tahotra anie zany teneniko aminao hoe misy sefokotany alavay zoma mpanaovina passation larbi ny fifidianana dia eretinao amin'izany tsy nanina nampatonga andreo sefokotany ireo tsy manatrika ny fampelezan-kevitra tsy mitiaka ianao rehefa manao fampelezan-kevitra le candidat-mpanjakana ary zay misy zany mampanahelo hoe olona mifandray-tanana ataoko hoe olona mpiasa-mpanjakana travotratra mifandray-tanana amin'ny député mily ny mandritry ny atao hoe amin'ireo fampelezan-kevitra eny dia hoe io pomba mily dia afekte eo napetsona. Ramilson Menjanahary dia mahita fa tena diso lalana ny politika hijoroan'ny lalatiana Rakotorazafy satria zao ny antony nahatonga azy ny rotsaka ho fidiana solombavam-bahoaka dia andeha hisolelaka any Andriamatofilo Andry Rajoelina. Eto dia manome lesona ny lalatiana Rakotorazafy Ramilson Menjanahary fa diso ny politika hijoroan'izy ireo. Mampatsiahy ihany koa izy fa solombavam-bahoaka no antony rotsahany fa tsy andeha hisolelaka amin'ny olona na anompolona. Ny lesona ankoatr'izay dia mampatsiahy izy fa ny fampelezan-kevitra no tokony atao fa tsy ny fampelezana entana na fampisehoana fananana. Za mampianatra satria mampianatra ny tena dia mampianatra hoe politika le retsy politika na fisolelahana io natao fa politika dia entina anatsarana ny fiarahamonina fa tsy politika isolelaha fa na olona zany fa rehefa zay ny zavatra misy ianao rehefa misolelaka aman'olona dia ataon'ny olona zay tena anaovanao fa tsy le vahoaka tsony ny atao hoe ny patron anao rehefa aveo ary zay nefa ny tenenako hoe na ny hevitra tsy hitovy eo anatin'le izy fa le misolelaka le manao zavatra tsy motrany hoe lasa amin'ny zavatra misy makasika ny tanàna hoe dia tena be ny tanàna ianao anie zany be ny tanàna zany anie ka olona ray aman-dren'ny tanàna dia nefa mahavita amin'ny teniteny foana
mavita atao hoe manaratsy olona zay tenenina anatin'le izy raha mamisy ny eli izy sy mampaninona nefa iona amitsy reo dia avy iona aminary iona ao anatin'le izy avy eo dia tena zay nge voatery député tena zay nge zao ohatran'izao satria zay le ataoko sangisangy teny hoe nihinana mivongorom-baratra ny zalahy dia tamin'ny mivaratra avy eo manontany mivaratra dia tsy maintsy miteny ianao ko ianao nihinana mivongorony satria inona le vongorony le volany zarainao anao le motony menanao le bisileta menanao fa ianao raha nijoro tamin'ny fotokevitra hoe tena risy lahatra amin'ny fotokevitra ijoroan'ny député mily dia fotokevitra ny fampiresahana ary zay le resahako foana hoe ny propagande fampelezan-kevitra fa tsy fampelezan-ketana fa raha voadisonao amin'izay io dia io amin'izay anao fa misilelaka ary zay ny tena eky foana hoe ny vahoaka eto ampamaranana dia zao ho antsika zay mpanaraka toedra raha-pirenena dia mahalala tsara fa mamaivay ty toedra raha ao faratsio ity etsy andaniny lalatiana rakotondrazafy tsy manaiky ny voaka-pifidianana zay mivoaka fa ny azo kosa dia miandry ny valintenin'ny ACC na voaka-pifidianana zay voaka ny ACC zany hoe betsaka kokoa ny chance zay ahalany azy araka ny filazany tao amin'ny televizionna telepisy Madagasikara raha nanontany azy ny mpanao no avoaka rehefa tapitra ny recours rehetrarehetra izay avelan'ny lalàna anananao za resy lahatra fa ho hitany raha ohatra ka mitsara pahitsina mitsara dans la droiture dans le droit zany hoe fanaraka amin'ny voalazany lalam-pandrenana fanaraka amin'ny voalazany lalàna fanaraka amin'ny voalazany didy amandalàna ary mifanaraka amin'ny pratique saine démocratique zay atao eto amin'ny firenena za resy lahatra fa tokony ho hitany fitsarana amin'ny lalam-pandrenana izany zavatra rehetra entina izany za tsy namorona profy tsy hoe zavatra bidon no etiko fa zavatra tena en béton zany hoe pro tena no amafisina nazahoana témoignage signature ny olona authentifié nentina tany amin'ny huissier nentina enregistrena tany amin'ny centre fiscal nangatahana atao mihitsy aza hoe fanadiadiana ifotony nataony mpitandro filaminana fa tsy zakory aza nanao an'izany satria raha za manko nanao an'izany dia eny eke fanamboamboarinao fa aleo ataony mpitandro filaminana dia hita eo zany rehetra profo entiko zany tena maharesy lahatra fa tsy tokony ho zay ny zavatra misy dia miaraka mahita eo tsika Abraham ao anatin'izay araka izany mivoatra dia mivoatra ity toedra raha ity ary mitombo isanandro ny vaovao farany mahakasika ity toedra raha ity dia ametraka fitoriana any lalatiana rakotondrazafy i Ramilson Menjanary manoloana ireo fanendrikendrehana amin'ny zavatra tsy misy tsy ananan'izy ireo profo midika izany fa diffamation publique zany rehetra zany fanampin'izay efa mijoro ankehitriny ny organisation miaro ny safidim-bahoaka amin'ny ity fifidianana solombavam-bahoaka ity ary ny voavoanana firaisankina no mandrafitra azy fanampin'izany nanao fanambarana mivantana ny zanakapelezan'ny faratsio zay manohana ny Ramilson Menjanary dia aminay aloha zany mandrapatonga zay ho tonga ny vokatra ofisialy dia reno eritreretinay fa marina raha ny tena marina dia ireo vokatra ireo tokony mandeha any amin'ny seny raha ny tena marina satria ratsa makaiky any seny iny ireo mahagaga nefa ny fisian'ny fanampiana mpifidy na rajout efa mahery ny 10,000 amin'izao rehefa namoaka ny firona ny voka-pifidianana ny seni kanefa tsy nioatra ny 930 izany teny anivon'ny ratsa mangaika ny seni ny sed raha nambaran'ireo zanak'ampeleza ny faratsio ireo satria namoaka ny tany faratsio ny rajout voalaza tao fa 930 raha tsy diso zay voalaza ny tany voka-pifidianana feno nandeha nefa ny teny amin'ny seny asa vokatra vonjomay vokatra 7 angamba nazahoana zay nahitana rajout 10,000 mahery dia efa andresana zany ny teny amin'ny seny fohy be dia efa niaiky ny fadisolo mory zareo ary izay no anisan'le fanambarana teo miangavy ny seny fohy be Antananarivo mba ho vokatra voamarina tsara no avoaka namoaka ny zanakapelezana ihany koa ny avy tao amin'ny lalatiana rakotondrazafy ka nanao fanambarana manohana any ramatoa lalatiana rakotondrazafy ary nankahery azy amin'ny ady zay hatrehany amin'ny ity fifidianana solombavam-bahoaka ity fikambana zanakapelezana faratsio dia manambara fa manohana tsy misy fepetra ny ramatoa lalatiana rakotondrazafy kandida zay nofidiana amin'ny solombavam-bahoaka tao faratsio ary manameloka ny alabato sy ny osoka niseo tao nandritra ny fifidianana mankahery mandritra ny fifidianana mankahery azy sy mampirisika azy ijoroatrany amin'ny farany ary anao ny fomba rehetra araka ny lalàna mba hampivoaka ny marina momba ny zava-nisy marina tany faratsio
mila fampandrosoana ny distrika amin'ny Faratsio. Tsy olona efa naloham-bahoaka indimy sesy no lasa ho tiam-bahoaka indray, no lasa ho tiam-bahoaka tampoka indray ka nanao ampiletra nangala-bato no nahazo isam-bato tamin'ny foronam-bokatra ka lasa pitarika izany indray. Efa nanantena araka zany fivana mahery ny vahoaka ka lesy lahatra tamin'ny filatsahako fidiny Ramatolona na Tiana Rakotondrazafy aratsika izay efa niasa ary zay ihany koa mamarina ny vidéo niasa raha teo nanova sy abonesy manisema ny vidéo nanova ny zavatra misy iainam-ponina tao Faratsio tao anatin'ny fotoana fohy monja ary azo antoka fa tena hampandroso ny distrika iray manontolo ao anatin'ny 5 taona. Tsy olona afaka hitondra ny